Marina latsaka am-bovoka dia am-penin'i Anta Nirintsoa. Oay akia izany hafaliako e! Tongava soa akia izany zandriko izany a! Bisous! Fa iza no avy? Zandriko. Le zandrinao vavy resahanao foana iny ve? Ie, ho avy hono izy alohan'ny mariazintsika. Tsara kosa izany ko! Tena hoe faly aho, sady milaza tsy hiverina intsony fa hanangana orinasa aty angaha? Fa angaha tena laza be izany zandrinao izany ka? Izy aloha dia izay e! Izy koa tena nilofo be tamin'ny fianarana mihitsy. Eny e, efa hatramin'izay mihitsy izy no mahay. Hay ve! Aleoko aloha za hody amin'izay a! Sahady kosa ve? Efa hariva be kosa anie io andro io e! Ok ary e! Mba lazao ary efa hitsena an'izany rahavavin-dry izany ndry a! Mba hiaraka tsika roa amin'izay. Ao fa miteny an'lah eo za e! Elah ndray kosa ve no tsy ilazana? Andeha hivoaka angaha lahy zany? Ie, maikamaika kely mihitsy izao za io ko. Fa ahoana ny an'lah? Saika misy zavatra itadiavako kely an'lah letsy raha mety e. Hum, efa hindram-bola indray le bandy ty zao. Elah koa letsy. Ka tsisy kaly mihitsy ange lesy ao an-tanàna ao e. Asaivo mitady ry le ty ny mamanareo a! Hanao inona fotsiny ao io? Fa le bandy ty koa ve mody adala sa tena tsy mahalala e? Mamanay ne marary malemy ao am-pandriana ko de hitady aiza ary izy e? De midedava zany lako. Atao inona fotsiny lesy ireo sandry be ireo a! Mba miketrika lty fa tsy faly toloram-potsiny ah! Mba aza mikafara ry lety, rehefa tsy hanome de mitenena tsotra fotsiny hoe tsy hanome ah! Tsisy e! Ary eo alah andehanako fa maika fa tsy. Ok ary e! Ela be koa elah ka! Efa saika nilozako. Shh! Ray Andry koa no nahatarika anah tao anie! Azafady kia, ndao ary e! Fa naninona indray Andry? Inona moa raha tsy hindram-bola indray e! Le bandy iny angamba efa ataon'ny fahatrana mahita ny tsy fahita mihitsy ko. Aza manao an'izany kosa ianao e! Lany vola be nge hono izy nitsabo an'ny reniny iny e! Hay kosa dia efa misy resaka anjorony ohatr'izany mandeha any ambadimbadika any. Miala any indray ianao sy ny fahasarotam-piaronao. Ka marina izany ko. Aa, sakano le taxi fa taraiky ga. Dada sy Neny efa oviana no niantso ahy teo hoe aiza ihany. Tena tsy nahita vola aho Neny a. Nefa ny fanafodinao izao lany. I Andry a! Aza miasa saina be amiko ianao. Tena hitako hoe mitondra mafy mihoatra an'izay zakanao mihitsy nge ianao e! Neny a! Reniko nge ianao e! Tsy manana afa-tsy ianao aho. Azoko izany e! Ndao apetraka amin'ny Tompo ny zavatra rehetra. Izay sitrapony no ndeha atao. Za nge Neny efa mivavaka foana e! Fa indraindray aho tady ho kivy mandinika ny fiainantsika mianaka ka. Aza kivina amin'inona na amin'inona anie hoy ny Tompo e! Apetraho amiko ny fanahianareo rehetra. Eny re ry Neny a! Hiezaka hitady asa tselika kely eny ihany angambany aho ka! Na dia mety hoe vola hividianana fanafody sy sakafo kelinao fotsiny ihany aza no hitako. Mampalahelo ahy ity zanako ity. Omeo ilay hery avy aminao izy Jesoa ahafahany miatrika an'izao a. Tonga soa akia Diary a! Misaotra! Dia tratra soa indray nareo e! Oay hoa Raluc zany amanjany a! Tena any am-paladia ny kiala ny antsa! Ohatran'ny hoe tsy mpirahavavy izany izy roa. Sa zao rehefa avy any an-dafy? Oadray, azafady. Izy akia ilay olona resahako an-dry foana, fofombadiko. Luc ny anarany. Hay ve? Faly mahafantatra an'i Luc? Torak'izany koa. Ary nareo roa kay mifosa a! Aiza kosa e! Mba dokadokafany amiko ery ne ianao e! Tiany be hono. Ndry koa ki dia manao izay mahamenatra ery. Ko nga tsy izany indray no marina. Dia ahoana izany ny programantsika? Ndry ihany io ka! Ndao aloha handeha resto e! Dia avy any tsika mankany amin'i dada sy neny any ambanivohitra. Fa za tsy maintsy aty amin-dry ihany no mipetraka an! Mbola betsaka ny zavatra ataoko aty mantsy, araka ilay resatsika roa ireny e! Tsy maninona akia izany a! Mety amiko daholo izay mety amin-dry. Amin'izay koa aho mba manana namana ko! K'ndry aho rehefa hanambadiko. Mandra-paha akia! Hay ve! Za koa ne mieritreritra hanao trano e! Dia hanangana orinasa. Fa naninona koa ary tsy tiany ny hitako talohan'ny antsy e? Tara kely indray ialahy raha Luc-ko. Ary Luc hoa toa tsy miteniteny mihitsy e! Aa ka, tsy te hanapaka ny resakareo fotsiny aho ko. Ndao amin'izay ary tsika handeha e! Raha misy azo anampiana diary dia lazao aho fa za eo foana. Misaotra Luc a! Le tany ry se a! Zay zao no tena ilaiko voalohany. Hay ve ze zany fotsiny e! Ao fa hitedavako ianao. Ary tsy maintsy mahita a! Aza matahotra. Misaotra ry se a! Tsy maninona fa omeko pourcentage ianao e! Aiza koa e! Fa angaha dia vola foana kosa le fiainana e! Tsika ange efa fianakaviana ray e! Ary tsara fanahy be ianao ity. Tena nahazo mihitsy antsa nahazo anao. Zany ve? Tsara resaka an! Ty aloha zu e! Tsara fanahy ity ity vadin-dry ity a! Ao fa karakaraiko ny mariazinareo, za daholo no miantoka ny lany. Marina ve ki? Oay, tena faly be aho. Misaotra akia Diary a! Sao mba sahirana amin'izany kosa ianao e! Ny projet anao ange mbola betsaka e! Hay, tsy hahalany ny volan'i Diary izany raha izay izany fotsiny e! Ianao koa. Tsy manahirana azy izany fa aza matahotra e! Zoky tiako anie i Antsa e! Eny ho'a akia. Ny fifaliany io ny ahy ny fifaliako. Ntss, ohatry ny sarotra indray izany ny fandidiana raha izany ko. Aiza ny akia ô? Mandroso i Andry a! Hanao inona aty indray le ty? Tsy fantatr'elah nga fa fetim-pianakavianay androany? Maninona kosa izy e? Za nanafatra azy e, fa niangavy asa izy hividianana fanafodin'ny reniny hono. Dia androany mihitsy ve? Fa maninona raha natao tamin'ny andro manaraka e? Enao koa re dia mba sarotiny ka! Ny aretina angaha afaka miandry e? Azafady ary raha ohatra ka nanelingelina anareo e! Aleo aho andeha aloha. Aa, ok aloha ry se a! Ty aloha misy vola hividianan'i se an'izany fanafodin-drenin'i se izany. Sao dia tsy mety re tompoko. Aa, raiso ry se fa tsy maninona. Misaotra indrindra tompoko. Rahampitso andro miverina. Eny ary e, veloma nareo. Inona koa ary ny hanomezana vola an'olona ohatr'ireny e? Fa maninona ka? Io toetranao io hoa. Shh! Izay mahalala anao soa anie hoy ny Tompo nefa tsy manao dia heloka ho azy izany e! Mba misy toetra koa ki le vadinareo ka. Io foana no efa itenenako azy. Nefa ange ny namany ihany iny e. Mba teneno ihany fa toetra tsy mety izany e. Fa marary inona akia ny maman'iny bandy iny? I Andry moa izy teo? Liana indray ny havako an. Ndry koa izany. Ohatra mampalahelo ahy fotsiny akia izy an. Fa marary inona ho ako? Tapaka lalan-drà akia. Izany e. Tena mampalahelo marina. Mampalahelo mihitsy izy iny. Bandy tena mahay iny a, sady mianatra. Fa noho izay aretin'ny mamany izay dia voatery nijanona izy. Izany ve? Hum. Dia inona ilay tsy itiavan'i Luc azy ka? Tsy azoko mihitsy. Esy, nen'i Luc ny hasarotam-piaro. Ka izay tiana kosa anie mahasaro-piaro e. Adala izay tsy sarotiny amin'ny azy. Ndry koa. Ny azy kay efa diso trop loatra indraindray ah. Izay foana no mampiady anay ato. Reto ny fanafodin'i Neny, dia nividy sakafo manohana aina an'i Neny ihany koa anie za e! Fa taiza ianao no nahita vola? Fitahian'Andriamanitra Neny a! Misy rahavavy niantsa izay tonga. Tsara fanahy kely izany a! Dia izy no nanome ahy. Tamin'izaho le saika hiasa tany amin'zareo teo iny e! Misaotra ny Tompo dia misaotra azy koa. Dia tsy niasa indray izany ianao? Mbola manao fety ry zareo fa rahampitso aho no asainy miverina e! Hay kosa ko! Fa tena lasa niova be ho an'i ry Neny Ralioka e! Fa ahoana ka? Tsy haiko hoe efa nahazo vadim-panankarena ve dia lasa mitady hisavoamboana? Izany? Tena lasa manambany be ahy mihitsy anie izy ry Neny e! Amin'io an, eo imason'ny olona eo. Nefa za mba bandy akamany ihany anie e! Aza malahelo an'izany fa fomban'ny olona izany anaka. Izy olombelona fa ianao n'inon'inona toerana misy anao a, dia sarobidy eo imason'Andriamanitra. Zay aloha e! Fa indraindray aho mitady hitroatra mihitsy amin'ny zavatra ataony. Hum, tandremo izany a! Tena tsy mety. Ody ô! Aiza ny Andry e? Mandroso? Misaotra. Salama ve i Antsa? Tsara fa misaotra re a! Manamboatra an'ity zaridaina ity no tena niantsoako anao re e! Tsy dia tian'i Diary mihitsy mantsy raha vao reo ny ratsy karakara. Hay ve e! Ao fa ataoko farak'izay tena tsara sy tonga lafatra e! Anao arak'izay azoko atao mihitsy a! Misaotra i Andry a! Alaovy ny fitaovana ilainao ary dia mazotoa e! Misaotra e! Hay efa tonga ao i Andry? Ie, efa io miasa io. Ndry nga andeha hivoaka any? Miandry an'i Luc aho fa nilaza nahita tany anie izy e, dia hijery an'izay izay loha. Nga ndry tsy hiaraka aminay? Haka aina kely ki za ka! Sady Andry koa miasa dia tsy tiako havela rery ato. Ndry io koa ne ki ka tokony mitady mpanampy rehefa tsy araka ny raharaha ato e! Aa! Tena tsy tia an'izany mihitsy aho. Tsy hain-dry izay olona tsara sy ratsy ka manahirana ko. Angataho amin'ny Tompo kia. Aleo aloha za hidina ery amin'i Andry ery e! Eny aho miandriandry an'i Luc. Ok kia! Fa mamy e sy tsara anie ny fitiavanao Tompo. Tsara feo an! Oay, i Made. Anisan'ny hira tena tiako mihitsy izany hirainao izany. Mahambabo fo loatra e! Izany mihitsy ka! Za koa aloha tena tiako e! Tia e? Fa tia ahoana? Efa mifampitory fitiavana sady ve? Very elah ry Luc. Manahoana Diary? Hay Luc a! Manahoana? Za ato efa sasatra ny miandry anao. Tena azafady kia, manao ny ataony mihitsy anie le embouteillage e. Ndana aloha raha handalo vetivety eo amin'ny antsa ianao fa andrasako eto ary e. Tsy maninona fa ndao tonga dia handeha e. Aiza koa ry Luc a! Koa tsy ho tezitra amin'izany i Antsa? Tonga teto ihany ianao nefa tsy nanao na dia bonjour aza. Ka tsy izy kosa anie nalehako aty fa ianao e. Hafahafa koa ity raleko ity ka. Na izany azako. Manahirana izany. Ianao koa. Nga zany ela e! Ok ary e! Misaotra betsaka Luc a! Tena afa-po tanteraka aho. Mety amiko mihitsy ilay toerana. Tena tiako e! Fa angaha vita amin'ny fisaorana fotsiny kosa ry Diary a! Fa ahoana? Hay! Vola no tadiavinao? Ok ary e! Ndraso. Ty ary. Ndry koa izany, ampirimo any ireny volan-dry ireny e! Ataoko inona koa ary vola e! Oadray, fa inona fotsiny izany? Tsy aleo ve tsika mba miara-misakafo kely? Hay ve e! Ndao ary e, tsy maninona ka! Ray Andry, avela aty. Ahoana letsy? Ty letsiletsy ty koa aloha tonga dia ajanony ihany a. Za tsy mitovy an'lah mihitsy. Fa nareo koa aloha lasa niova mihitsy e. Tsy Raluc ilay bandy akama taloha tsony. Sa zay tokoa ny olombelona rehefa mba tafa kely? Zany mihitsy ry letia a. Za nga bandy tsy afaka ohatran'lah? Maloto vintana. Hay tokoa moa. Fa ino aloha ny ilan'lah ahy? Maika hiasa mantsy ny bandy tsy afaka. Raha tsy miasa rahateo tsy mihinana ko. Inona moa ny fifandraisan'lah sy Diary reto? Patronne ko izy ko. Inona ahoana moa? Mody izany eo. Nga heverin'lah fa mitapina ny masoko tsy mahita ny fihetsik'lah io ka. Za zay dia efa miteny indray andry a. Mipetraha tsara. Le ty mihitsy no tsy azoko. Inona moa izany le tokony hasarotin'lah amin'izany e? Nga in'lah izy? Sa kosa. Aoka fa mazava. Tian'lah hatambatra izy ry vavy e? Mangina eo elah sao voatingon'ny totohondry eo e! Tsy mahazaka ny marina indray nga? Jela ohatran'io mihitsy ry letia mendrika an'i Diary ah! Marary saina. Ao lah anaovako ny asako fa maika hody hijery ny reniko aho e! Mandreraka. Fa mba rahoviana ihany ny raharahantsika ireto no atao e? Inona foana no mamaikamaika anao amin'izany e? Ka mba araraotina ny hafanam-pon'ny diarany hampatsikako. Aza mba tia tena ry Antso a! Mahita ny olona tsotra ianao dia manararaotra. Tsy hitanao nga izy sahirana manangana ny orinasany iny ka. Zandriko anie io ry Luc e! Dia raha zandrinao dia maninona? Fa inona koa izany izao ilay mahatezitra anao amin'izany ka? Mahagaga ahy mihitsy ianao ity. N'inona? Tamin'ny diary mbola tsy tonga aho, maika mihitsy ianao. Tsy sasatry miteny hoe rahoviana ihany no atao ny raharahantsika. Ohatran'ny tsy andriko ery patati patata e! Monsieur? Nefa nony tonga diary, misy manampy indray tsika vao tsy rototra ianao. Ka mbola tsy vonona indray aho ka! Nga zany ataotao foana ry Antso a? Sao mba tsy tia ahy intsony ary ianao e? Za fotsiny lany fotoana miandry anao eto. Mandehana rehefa tsy mahandry e! Ah ndray! Fa rahoviana ihany hoy akia ilay mariazinareo? Tena hoe tsy azoko mihitsy akia Luc a! Ohatran'ny mivadika tsorotra izany indray izy. Za aza indraindray misalasala hoe sao tsy tiany intsony ary aho. Aiza koa kia! Fampiresaha tsara aloha e! Mety misy manahirana azy angambako. Tena tsy haiko akia! Angataho ny sitrapon'Andriamanitra ry Antsa, izay sitrany no aoka hatao. Izany mihitsy. Za tena taferitreritra mihitsy hoe sao tsy sitrapon'Andriamanitra aza ny fiarahanay. Ka izay indrindra mantsy. Mivavaha fa ho ampahafantarin'Andriamanitra an-dry eo foana izay tena sitrapony e! Misaotra akia a! Fa izao marina akia, vita ilay tranoko dia hipetraka any amin'izay ne aho e! Tsara kosa akia izany. Efa milamina tsara izany ilay orinasa a? Ie, efa hanomboka hi-recruter mpiasa mihitsy izao za io. Eh, mahalahelo an-dry akia za. Hiala ato izany ry e! Aza malahelo ky fa za anie mivezivezy eo foana e! Tena tsy ampy indray ny volako, tsy azo ilay fanafody an'iny. Inona re ny ataoko e? Oay, iza koa izay? Sa lasa diso nandeha ampovoan-dalana be loatra? I Andry? Oadray, hay ve Diary e? Ary avy aiza izy izany? Avy nijery fanafodin'i Neny tetsy amin'ny farmasia tetsy aho ka. Dia aiza izay fanafody nentina? Ka tsy ampy ange le vola e, dia tsy nahazo aho. Dia izay izany no mahalasa saina anao io? Ie. Ndao ary fa vidiantsika izany e! Izany e! Misaotra Diary a! Tsisy isaorana re e! Dia avy eo za hiaraka amin'i Lafa mba te hitsidika an'izany mamanareo izany koa aho. Ok! Tena mankasitraka indrindra! Mandroso Mademoiselle Diary a! Misy vahiny neny a! Manahoana tompoko? Zao re anaka, zao sakaizam-pandriana izao e! Ianao manao ahoana? Ah, za tsara fa misaotra ka! Izy aloha ilay olona niresahako tamin'i neny mba nanampy antsika e! Tsy ampy koa aza ilay vola saika hividianako fanafody teo dia mbola nampiany ihany ko. Eh! Dia misaotra indrindra anaka! Andriamanitra anie hamaly fitia anao. Jesoa re no isaorantsika e! Ao fa hanao izay azoko atao aho mba hitsaboana anao. Misaotra Diary a! Tena tsy ho voavalinay izao soa be dia be ataonao aminay izao. Andriamanitra ilay manankarem-pahasoavana hamaly anao e! Tsisy isaorana hoa, izay tokony nataoko ihany ange no ataoko e! Raha mety amin'i Andry a, dia ampidiriko miasa ao amin'ilay orinasako ianao. Izany ve? Tena mety be amiko izany! Sady mitady asa fixe mihitsy ange za io e! Ary toa mirotsaka ny ranomason'i Neny. Ranomasom-pifaliana io anaka! Hay ve mbola misy olona toa anao amin'izao fotoana izao e! Aza mitomany re e! Tsy mety amin'ny fahasalamanao anie izao e! Tsara loatra ny Tompo rankizy a! Tena tsapako izao hoe mitsinjo ny mpanompony Izy ary mampiasa olona. Marina mihitsy izany ry Neny a! Bonjour Diary. Luc, fa hanao inona aty ianao? Sa niaraka nareo sy Antsa? Fa nga raha tsy miaraka amin'i Antsa izany dia tsy mba afaka mitsidika an-dry aty kosa ka nga dia tsy afaka mandroso akory e! Hafahafa koa ty olona ity ka. Mila mailo ndry ry Diary. Mandroso ary e! Misaotra. Inona ary hono izato anton-dian'i Monsieur Luc? Efa hoe mba mitsidika ko. Zao Luc a, za tsy hoe tsy hamela anao hitsidika ahy a! Fa amin'ny manaraka raha hitsidika ahy ianao a, dia aleo miaraka nareo sy Antsa, zay vao maka aty. Fa maninona kosa akia? Tsisy hoe maninona fa zay fotsiny e! Fa za nge Diary malahelo an-dry e! Tena lasa tsy tia an'i Antsa intsony aho hatramin'izay nahitako an-dry izay. Nifindra tany amin-dry ngamba ny fitiavako azy ko. Maninona? Zany ko. Omen-dalana ianao azafady a! Diary a! Ndao ianao e! Eritrereto tsara ihany e! Marary saina tsy. Tonga soa i Andry a! Misaotra indrindra tamin'ny fandraisana Diary a! Dia izay a! Ianao no mba olona azoko antoka ary fantatro fa tsy hamitaka ahy. Izay no nametrahako anao eo amin'io toerana comptable io. Sady mino aho fa fianarana nataonao ihany koa io dia voafehinao tsara e! Mahazo matoky ianao fa tsy hanao izay handiso fanantenana anao aho e! Jesoa no antom-pisiako ary Izy ihany koa no antom-piainako dia hiasa ho Azy sy hanao asa tsara no mba fikasako e! Tsara loatra. Matoky anao aho e! Mahazo matoky ianao Diary a! Luc, fa ahoana moa? Hay, an ka! Ndana vonjeo ny asanao i Andry a! Ary inona koa moa ity tsy mahalala fomba tonga dia miditra aty amin'ny biraon'olona ity e? Tsy mahalala mandondona akory. Satria atahoranao hahita ny hadalanareo aho. Fa inona moa izany ilay olanao? Fa iniko ianao? Diary a! Impiry ary aho miteny amin-dry hoe tiako ndry e! Tena manao izay mahatezitra mihitsy ianao a! Za rangahy ity tsy hamadika ny rahavaviko izany a! Ary lasa ianao mivoaka amin'ny biraoko. Izay moa izany? Dia hifankahita kely tsika raha izany ko. Za kely aza mba rahonana. Sûr e! mampifamaly an'i Luc sy Diary ao e. Iny fa nivoaka. Zao ry Letty a! Mbola hifankahita kely tsika mitsam. Fa inona foana ny an'lahy e? Zay ry Letty e! Samy bandy. Lasa ianao mandeha any fa sao dia hetsoko sécurité eo a! Ok e! Fa misy inona e? Tsy azoko. Lehilahy tsisy saina tsy. Tereny fotsiny anie ary Andry hiaraka aminy e! Tezitra izy fa nahita antsika teo dia lazainy fa miaraka angamba tsika. Ianao koa moa ilay nanazava an'ilay asanao teo dia tsy maintsy nanatona ahy sady niondrika nifanakaiky tamiko. Fa iny bandy iny koa ve ahoana e? Tadiaviny ampirafesina zany nareo roa vavy? Tsy hanao an'izany mihitsy aho. Mahita anao lasalasa noho i Antso le dada dia zay no mahatonga azy manao an'io e! Soa ihany fa mbola tsy vita raharaha tamin'ny zokiko iny. Andeha ho reseko lahatra mihitsy ny Antsa hoe ajanony fa hijaly amin'iny izy ka. Zay mihitsy ka. Tena andeha hody kely mihitsy aloha i Andry fa tena mahavesatra be izany lohako izany amin'ny zavatra nataon'iny olona iny teo a. Ok, amboary any nefa mifona izany aza e. Tsy aveniko aloha fa lasa tia an'i Diary aho e. Nefa matahotra ny hilaza an'izany aminy fa sao dia hanimba amin'ny asako izany no hanimba ny fihavanana ihany koa. Mipetraka amin'ny Tompo e! Izay sitraponao ka atao. Tena faly aho Madame Oly mahita an'izao fivoaranao izao a! Tena misaotra ny Tompo lehibe mihitsy tsika. Izany tokoa dokotera a! Jesoa no isaorana fa avy aminy izao. Mila manao ezaka kely sisa ianao dia ça va be io e! Eny dokotera a! Misaotra anao. Neny? Hay ve ianao efa afaka mandeha e? Zanako, ahoana fijerinao azy? Tena faly ary Neny a! Misaotra betsaka dokotera a! Andriamanitra ry se no isaorantsika. Izay dokotera anie mitsabo ihany fa ny Tompo no tena tompon'ny fanasitranana e! Marina aloha izay dokotera a! Dia Mademoiselle Diary koa tena isaorana e! Tena marina izany. Tsara fanahy loatra iny tovovavy iny. Izay aloha ry izy mianaka fa hangata-dalana aho. Mbola be ny asa miandry ako. Araho tsara ny fanafody a! Dia mazotoa manetsiketsika vatana. Misaotra tompoko. Amin'ny herinandro indray aho mandalo manao contrôle anao madama a. Misaotra tompoko. Aiza ny aty ô? Dokotera? Mandroso? Salama tsara ve sa mbola mila dokotera? Aza mba be vazivazy eo re ry Solofo a! Manahoana ny tsy salamantsika ao? Eh, fa tena mampisy fanantenana mihitsy izy ry Diary a! Mba tongava moa any mitsidika azy e! Tena mbola be asa be re za e! Mbola handalo any ihany aho fa aleo amin'ny faran'ny herinandro ngamba vao misy fotoana e! Kiala koa aloha dia ho lany ato amin'ny asa ato ny hatanorany e! Inona indray izao no tian'ny mpanoratra holazaina amin'izany ka? Eny ho'a e! Aza mahasosotra eo ry Solofo a! Raha tsy nanambady aho aloha an, efa tsy tana fa saingy efa tsy mety intsony. Vazivaziko izany fa sao dia tezitra eo ianao e! Dia mbola tsy misy mihitsy ve izany any e? I Andry ry Solofo no tena mba andrin'ny foko a! Fa izany hoe hainao ihany e! Tonga dia manaiky iny. Ahoana koa ny hitenenanao an'izany? Ndraso hikarakarako azy e. Hein, tandremo ary sao dia hanala baraka any a. Tsy taitra ianao e. Izay indray ve ianao ry Luc vao mandalo? Amin'io antsoina tsy mandray telefaonina. Zaranao aza mba mandaloko. Aa, mila miresaka mihitsy tsika ka. Inona ny anao e? Tsy za ve no tokony hanontany anao amin'izao fiovanao izao? Fa ahoana mihitsy e? Le mariazy amin'io tsisy resaka intsony. Lazao ahy mihitsy izay tena hevitrao ka. Tsy hanatitra-ady aminao akory ny alehako aty e! Fa raha tsy mety aminao an, dia afaka mandeha koa ny bandy. Eh moa izany iziko. Fanazavana tsotra ange no angatahako aminao e! Lasa koa rangaha! Luc? Aiza ny aty ô? Diary, zao ve kindry vao mandalo? Ny arahaba moa ki tsy vita akoriko. Salama? Sao kia. Odry, fa inona re olona ty mampisento an'ity zokiko e? Inona aloha ny antsondry ahy e? Ndry raha tsy antsoina tsy tonga tiako. Za ange ry piso be asa e! Fa misy inona hoa? Tsy haiko mihitsy akia izay tena ao an-tsain'i Luc a! Kivy tanteraka aho. I Antsa, sao dia efa marika aseho an'ny Tompo amin-dry ary izany mba handindrian-dry tena fa tsy sitrapon'Andriamanitra ho an-dry Luc? Tsy haiko intsony kia. Zao kia, tapaho ny hevitra fa mbola tsy tara, sao dia sanatria ka tafiditra vao hanenina a! Dia hoe hisaraka aminy ve? Eko, ndry ne akia tsara tarehy e! Tadidio fa Andriamanitra efa namboatra izay tsara lavitra ho an-dry. Ny faneken-dry hanao ny sitrapon'Andriamanitra fotsiny no andrasany amin-dry dia azy ny sisa. Ka tiako ange ki Luc e! Azoko izany e! Nefa hoy ny Tompo hoe aza mety asiana zioga tsy atonina anareo hikambanana amin'ny tsy mino. Raha fitiavana hampijaly ki atao inona? Fanambadiana anie ry Antsa tsy 12 taona fa mandra-pahatapitry ny fofon'aina e! Diniho tsara ihany ka! Eny akia, misy ho sainina izay. Courage ndry e! Za eto foana ho an-dry. Misaotra akia Diary a! Manahoana dokotera? Ahoana lesy Raiandry a? Fa misy inona e? Misy tsy mety angamba fahasalaman'i Neny no iantsoanao ahy sa misy tsy mbola voaloa koa ny karamanao ka? Ah, tsisy ka. Ny fahasalaman'ny fitiavan'i se zao no misy tsy milamina kely. Hay koa ve dokotera, dokoteram-pitiavana e! Tsy ratsy ka! Zay izany mihitsy ka! Fa ahoana aloha se ty e? Maninona raha karakarain'i se ihany Diary e? Oh dokotera, ataon'i Diary inona koa izay olona ohatranay e? Ny fitiavana ry se tsy mijery an'izany a! Aza dia manambany tena ohatr'izany ho'a! Fa maninona koa izao se io ka? Bandy bogosy be io! Boka sa kilemaina? Tsy afeniko an'se aloha fa tena tia azy aho e! Fa saingy niniako nampanginina izany sao dia hanimba zavatra ko! Ary nareo zany anie samy mampijaly teny e! Fa ahoana e? Mikara fa aleo hikarakarako azy e! Allô? Allô Diary? Bonjour docteur. Tongava akia any amin'ilay resto fandehanantsika iny izao a! Any amin'ny Andriandria fa misy zavatra ilaiko an-dry maika dia maika mihitsy. Fa misy inona? Any ry mahita azy e! Tongava fotsiny. Ok ary e! Iny, iny miala any ese. Dobodoboka be tsy laitra izany fitepon'ny foko izany. Haingana loatra. Calme ihany na dia izany aza. Aiza ary se izany? Nareo ve vehivavy e? I Andry Solofo? Izay indrindra ry reto e! Tsy hanontany intsony aho hoe salama tsara ve Diary fa efa hitako amin'izao fa ao tsara an! Miala indray ilay mahita lazaina a! Avelako eo aloha nareo roa fa aleo aho hiala kely e! Miresaha tsara dia miresaha mamy. Oadray! Diary a, misy zavatra saika ho lazaiko aminao izay saingy matahotra aho. Fa inona? Nga zavatra mampatahotra be? Non ka. Nefa azo atao handrava ny fihavanantsika na sanatria hanimba ahy amin'ny asako a. Tsy maintsy lazaiko foana fa maniry be ato anatin'ny foko. Lazao re e! Aza atao mampiova n'inon'inona ny Diary a! Ekeko daholo mihitsy izay valin-teninao eo. Eny hoa fa lazao. Diary a! Tia anao aho. A! Zany ve? Ie. Tena miala tsiny Diary a! Raha mba fantatrao mantsy a! Nefa aleo aloha mody mbola tsy mamarina izany aza ka. Voaraiko izay Andry a! Aleo fa handinika kely e! Ok ary e! Ao, ataovy ny sakafon-dry, efa naloan'ny dokotera hono ndry ok. Iny koa dia mahita atao ka! Fa nareo izany efa ela be ny mpinamana? Oui, izy mivady no nanampy ahy tamin'izaho tany ivelany. Tena hoe manoatra lavitra noho ny fianakaviana e! Hay ve e! Ok aloha Raluc a! Tsy kala diary sy andry ve retsy amin'ny table ampitako retsy e? Chut! Hay tena efa mifampitondra aty amin'ny resto mihitsy. Lety e! Lasan'ilay dala indray ny jokera. Fa ka hitantsika ray andry ah! Aleoko miala eto fa mampalaikomana na mijery an'ireto izy ary. Fa inona izany le iantsoana ho maika be e? Mipetraha ianao e! Tony koa ohatran'ireny hitantara film horreur ireny. Inona e? Za anie ramatoa ty mba manan-katao e! Zao an! Tsy hitazona anao ela aho fa zao. Rehefa tena nandinika ny fiovanao tato ho ato aho, izay tsy fantatro izay antony dia aleontsika mifampijodrano. Bravo be! Hay kosa mahataka-davitra kaiky. Za koa ramatoa ty efa ela no tsy tia anao tsony ah. Saingy nenao moa no tonga aloha ary ampifantariko anao androany an. Diary no tiako fa tsy enao. Mazava? Lehilahy tsy matahotra an'Andriamanitra. Dia vitanao ny mampifandrafy anay roa vavy? Ahoana mihitsy moa no tsy ho vitako e! Ary ny ahy, rehefa tsy ho ahy dia tsy tiako ho an'ny hafa koa, tsy tiako any an-trandrin'olon-kafa. Ka noho izany, matesany! Nahazo tsara iny izay, sady tonga dia tany amin'ny ferry fa novoa. Vitany amin'io e! Ohatray le ty e! Tsy iray andro ve ity tazako miditra amin'ny vavahady ity e? Tsara loatra, tonga tsy nantsoina elah ray andry a! Aleo za hivoaka atsy ambadika atsy. Sady hiantso polisy any. Amin'izay tsatra farany eo io. Lasa zao. Miala tsiny kely anjely kely quoi. Aiza ny aty ô? Tsy ato ary ve i Antsa e? Nefa ny trano aza tsy midiko. I Antsa! Aleo tonga dia hiditra e. I Antsa! Ato ihany ve ndry e? Andriamanitra ô! I Antsa! I Antsa! Fa misy inona Luc a? Tsy fantatro e! Polisy koa niantso ahy teo an, dia izay ny antony niantsoako an-dry. Andriamanitra ô! Zokiko! I Antsa a! Fa naninona ndry? I Antsa a! I Antsa a! Vera re olona a! Vadiko e! Fa nahoana loatra ry Antsa? Mpisomatra loatra ny olona e! Efa ataony amin'ny mariazintsika e! Fa inona ihany ry ny zava-nitranga tao? Tsy fantatro. Ilay izaho nirahanao aty aminy iny no nahita azy efa nihosin-drà teo. Aza mety tsara velatsihy eo ry leity e! Tsy manaiky an'izao kosa aho. Elah ny namono azy. Aa, tsy namono azy izany aho ka. Aza mandainga ry letia a, efa tratra fara zao elah ko mbola mahita ialana ihany. Io Rasefo a, io, io mpamono olona io, eto any. Tsy namono azy izany aho a, avelao aho, Diary a. Babay ry letia e, soa fa efa nifafako ny dian-tanako. Miantsa, aza ilaozana ankizy a, mbola mila an-dry nge za e. Za koa Diary a, mbola tsy tanteraka akory ange ny projet antsika e, aloha loatra kosa akia Antsa a. Fa inona ny zavatra nitranga tany e? Tsy haiko Solofo a! Luc niantso ahy dia efa ny polisy nameno tanàna sy antso nihoson-drano ny vataniko tao. Lazain'i Luc fa i Andry anie hono no namono azy e! Ny rako nandeha tany mantsy Andry fa nisy akanjo novidiako ho an'i Antso izay dia mbola tsy nanana fotoana hankanisana any aho nefa hoe ilay maika hono dia i Andry no nirahako nanatitra azy tany. Dia lazain'ny polisy fa i Andry ve no namono azy? Eny ho'a. Luc koa manizingizina be. I Andry rahateo no tratran'ny polisy farany tao e! Dia lasan-dry zareo any izany i Andry? Mazava ho azy. Tsy mino an'izany aho Diary a! Hoe i Andry no hahavita hamono olona izany? Ka na za koa aza tsy mino e! Nefa amin'ny fomba ahoana moa no hanaporofoana an'izany? I Antsa ihany no afaka manaporofo an'izany e! Fa angaha tsy maty i Antsa? Aha, tsy maty izy ka. Misaotra ny Tompo! Fa zaho a! Afenina izany! Aza miteny amin'iza amin'iza mihitsy hoe tsy maty izy! Mety hafindrako any amin'ny klinikako any an-trano aza izy. Mety mihitsy izany. Mivavaha mafy ianao ry Diary a! Eny e! Tompo ô, dia higadra aho izany e! Higadra amin'ny heloka tsy nataoko akory. Ianao mahita Jesoa, mba raiso an-tanana re aho. Matoky Anao aho. Ianao ilay efa nametrahako ny fiainako. Ianao ilay efa nitokiako hatramin'izay ka hatramin'izao ary ho mandrakizay. Matoky Anao aho amin'ny reniko iny Tompo aho. Manahoana i Andry? Diary sy dokotera. Tsy namono rahavavinao izany aho Diary a. Mino ahy ianao e. Za ve dia hahavita an'izany e? Za nge i Andry mino anao e, fa ny polisy no tsy manaiky an'izany, satria ianao no tratran'ny farany tao. Ekeko ange izany e, fa fifanjofian-javatra fotsiny. Mivavaha mafy mba ho velona i Antsa e. Izy irery ihany no afaka manamarina an'izany. Fa nga i Antsa tsy maty? Mbola miady mafy izy e. Fa afenina izany ho fiarovana ny ainy a! Misaotra Tompo a! Misy zavatra saika mba hiangaviako anareo e! Inona izany ry Andry? Mba jereo reto Neny a! Vao avy aty mihitsy izay dia handalo any e! Aza matahotra se e! Ho karakaraina izy mandra-pivoakan'i se ato. Misaotra re a! Zay Andry a! Dia mahereza a! Andeha angamba aloha izay. Misaotra anareo nitsidika e! Aza manahy ny amiko fa amiko an! Tsisy zavatra kisendrasendra izany. Matoa avelan'Andriamanitra mitranga dia efa misy planina daholo izany. Asoay e! Aty aloha izany ny mission ampanaoviny ako. Aiza ihany ara mbola tsy tonga foana ilay zanako e! Ny andro ity efa maizina. Sa mbola be asa? Tena tsy fombany anefa izao fa miantso foana izy rehefa taraiky mba tsy hampitaintaina ahy. Izy koa nefa antsoina maty ny telefaoniny. Arovy iny tokako iny Jesoa a! Ody ny aty ô! Dokotera ihany Madame Yoly a! Mandroso dokotera a! Tsy mihidy io! Manahoana ianao ato? Salama? Hay ve nareo mianadahy e! Tsara ihany aho fa mitaintaina ny amin'ilay zanako ahy e! Nga izy mbola be asa be no mbola tsy tonga hatramin'izao Mademoiselle Diary a! Tsy izany re fa misy olana kely izy e! Ah! Fa problème inona? Calme tsara aloha e! Sao dia sanatria hiakatra eo indray ny tension anao a! Fa problème inona hoa? Maninona ny zanako? Ka tsy afaka ny hitantara anie izay raha tsy tony tsara aloha ianao e! Tantarao re a! Hitanao? Nisy namono ny zokiko vavy dia izy no tratran'ny polisy tao. Maninona? Ah, tsy marina izany e! Tsy mahavita mamono olona izany ny zanako! Hum, ity aloha ny fanafodinao, any dia mitonia hoa! Za koa ne mino an'izany fa tsy nahavita an'izany i Andry e! Saingy ny polisy no tsy nanaiky fa tsy maintsy nitondra azy aloha, mbola miandry porofo. Dia nigadra izany ny zanako? Hum, mandra-paha fotsiny re a! Hakanao koa re ny nalehanay aty io e! Aleo ianao any amiko aloha no mipetraka mandra-pivoaka an'i Andry. Aleo aho aty amiko fa tsy maninona ka. Tsy mety izany Madame Yoly a! Iza ary no hikarakara anao ato e? Iza no hahandro ny sakafonao eo? Sao manahirana anie. Aa, tsy manahirana izany re e. Eny ary. Ahoana Monsieur Luc a? Ahoana Radoko a? Ahoana ny anao izay? Hijery farany ambadiko aho rangaha. Hafahafa ity olona ity ka. Za aloha tsy miala amin'ity ny ahiahiko e. Ahoana moa izany ny itenenana hoe maty antsa? Andraso. Efa lasan'ny fianakaviana izy ry se a! Ohatray le ty e! Fa maninona kosa no tsy mba nilazan'ny zareo ahy e? Na dia mba hijery an'i Antsa farany fotsiny aza. Izay indray aloha dia tsy fantatro a! Nga moa nareo ireo nisy olana e? Zay aza no tena milamina ko. Ka mahagaga hoe ianao no fofombady nefa ianao indray no tsy nilazany ko. Tena hoe fanaovana tsinontsinona ahy kosa rangaha zany a! Fanaovana tsinontsinona kitsirano be zao! Inona moa zany fa tsy aleo mibandy hiala? Mandroso akia a! Misaotra e! Nanao ahoana i Antsato? Io e! Mbola miandry tsika a! Apetraka amin'ny Tompo mba Izy no handray an-tanana. I Antsa, mba mifohaza amin'izay akia. Iza loatra ary ny olona tsy matahotra an'Andriamanitra nahavita an'izao e? Za aloha tsy haiko ndry fa za tsy miala amin'i Luc. Iny mihitsy no ahiahiako. Tena mitovy tsika fa hitan'lah nitory fitiavana tamiko anie izy iny e, dia nolaviko. Ataoko ahoana moa ry Solofo no hamadika ny zokiko? Moa koa tsy dia faly izy mahita anay sy Andry e! Fa le porofo anamelohana azy no mbola sarotra be a! Raha tsy hoe taitra angaha i Antsa, izy ihany no afaka manamarina an'izany ry Diary a! Ka zay indrindra ko! Andao rangahy hiaraka hitolona am-bavaka tsika ry Solofo a! Mba handraisan'ny Tompo an-tanana an'ity raharaha ity e! Tena lasa mampalahelo ahy i Andry ka! Indrindra fa le reniny e! Hum! Efa nampidirina am-ponja vonjimaika ange hono izy e! Izany ve? Ary mama oly ao manahoana ry Diary? Ka zany indrindra no nalehako aty. Andao aloha jereo fa ohatran'ny hafahafa indray izy ao. Sahirana mihitsy aho. Tambatambazana ohatran'ny zazakely vao mety misakafo. Izy amin'io mitomany foana tsy andro tsy alina. Eny e, azoko be mihitsy aloha ilay toerana misy azy e. Manahy mafy mihitsy aho amin'ny fahasalamany ka. Io fa zao ihany aho dia hanaraka an-dry ihany e. Hanafatra ny dokotera namako ato aho hijerijery an'i Antsa. Fa ndry marina. Tonga tany amin'ny hopitaly ange Luc saika hijery farany an'i Antsa hono e! Zany ve? Soa zany izy fa nafindrantsika taty. Tena zay mihitsy a! Sady raha fantany hoe mbola tsy maty tena mety sahy ny hiverina fanindroany, tena hanapitra ny ainy mihitsy. Dia ahoana hozy ianao? Efa lasan'ny fianakaviana izy ho'ako. Mety izany. Tsy dika hono ah. Iza re? Sa Diary sy Dokotera? Dia ahoana hono ny gagazo mangotra tokana ato e? Luc, Fa hanao inona aty se? Mba hijery an'izany bandy akamamiana na gagazo izany ary re ty e! Aza mandany fotoana re a! Ka ahoana ry bainina a? Mbola tiany hono ve na dia namono ny zokiny aza e? Nga ny olona ohatran'lah daholo ka tsy hay hanadihady e! Zany io! Ary fa dia elah kosa ary no ao ambadik'izao e! Inona ry leity no idirako amin'izany a? Rehefa tratra aloha dia manefy e! Matoky ny Tompo aho letsy a! Tsy maintsy mbola hibaribary ny tena fahamarinana. Sambatra anie izay enjehina noho ny fahamarinana e! Dia omeko an'lah zany ny maherezako. Ary aza manantena ny hivoaka ato zany tsony ry leity a! Tsy maintsy arery diary ary tsy maintsy azoko mazava. Zay ange no ilazako hoe elah mihitsy ny ao ambadik'izao e! Sûr mihitsy e! Aleo aloha ny bandy hikisaka majinijinika lesy ray andry ô! Ndao e! Andao anaka mba ho eto any amin'ny zanako a. Te hahita azy aho. Malahelo mafy azy mihitsy aho. Hitan'i Neny, efa tsy ela izy dia hivoaka. Dia hifankahita sy hiaraka eto foana nareo mianaka. Fa mbola tsy mety aminao anie le makany e. Na ianao na izy samy alahelo eo daholo nareo mianaka. Ah, tsy mety amiko anie le hipetraka amin'izao fotsiny eto e. Raha malahelo azy ianao a, vavaka akarina ho azy fa zay zao no tena ilainy. Dia ataovy koa izay hahasalama fa lasa vao maika fahoriana mangidy ho azy anie raha maheno hoe misy zavatra mahazo anao eo e. Tena marina izany anaka. Ary aza matahotra ianao fa tsy ho ela hoa dia ho abaribarin'Andriamanitra ny marina. Hay ve Diary no namangy ato e? Neveriko fo mbola lioka ihany. Nga tonga teo? Ie, nandrabiraby teo e. Tsy maintsy ho azo nony ianao ko. Adala izy. Zany anie dia tsy hisy mihitsy. Diary a, tandrema ihany a. Sao mba Luc aza no namono an'i Antsa e. Raha sanatria tsy azony eo ianao dia ataony ohatr'izay koa. Tena zany mihitsy. Fa aza matahotra ianao e. Manahoana aloha neny ao e? Ao izy e. Efa tena miezaka aho mampahery azy. Misaotra betsaka Diary a. Dia aza alefa lavitra ny saina fa hanao izay vitako aho amin'ny fikarakarana azy e. Misaotra re a. Tena olon'Andriamanitra tokoa ianao. Raha olona hafahafa hoe olona voaendrikendrika namono ny zokiny izao an, tena halany fa tsy hikarakara izany mihitsy izy. Fa amiko anie ianao tsy meloka e. Misaotra Diary a. Hery lehibe ho ahy hiatrehako an'izao ady mafy lalovako izao izany. Mademoiselle Diary. Fa inona koa tsy mahalala fomba tonga dia mitsotsotso aty amin'ny birao an'olona ity e? Ary aza masiaka moa e! Lasa ianao mivoaka fa sao dia atsoko eo ny sécurité a! Ndry koa izany, mba te hiresaka amin-dry nge za e! Inona ny anao e? Malaky fa mbola be ny asako. Diary a! Mandra-pahoviana ary no hampifilafilain-dry ohatr'izao foana aho e! Mijaly be nge akia za e! Sady efa tsisy mahasakana antsika intsony koa anie e! Antsa aza efa lasa nialoha lalana ko! Ahoana? Avereno kely hoe ny teninao teo? Ndry koa akia! Tena tiako be nge hoa ndry Diary e! Aza mamehy tsiny ahy akia! Sécurité! Sécurité! Avoahy ihany io! Fa inona ary ity ataon-dry ity e? Tsy te hahita anao mivezivezy aty amin'ny biraoko aty intsony aho. Handray kosa. Na any an-tranoko koa. Io ento mivoaka any fa sao dia polisy ny farany no asaiko maka an'io eo. Miala rangaha! Hitako ny lalana mivoaka any. Fankahita kely tsika e! Lasa ianao e! Arovy aho Tompo ô! Fa inona no antsoin-dry hamaika be e? Zay ary Solofo vao tena resy lahatra fa Luc mihitsy no namono an'i Antsa. Fa ahoana no mahatonga an-dry hiteny an'izany? Ka tonga teo ange izy e, nanery ahy hiaraka aminy. Sady efa tsisy manakana anay intsony hono fa efa lasa nialoha lalana i Antsa. Izany ve tsy efa midika zavatra hafa e? Tena mila mitandrina ry a! Ka izany mihitsy e! Manomboka matahotra ary Solofo a! Sady amin'io izy manao farateny sy mandrahona ery. Mivavaha fa Jesoa ny hiaro an-dry e! Dia aza mandeha irery fa mitondrà foana namana na chauffeur. Tokony ho vitany haingana ity raharaha ity fa tsy mampilamin-tsaina mihitsy ka. Ka ny fifohazan'i Antsa izao no tena endrasantsika ko. Fa manahoana tokoa izy ao e? Efa mampisy fanantenana akia. Misaotra ny Tompo. Manahoana izay ny fahasalamanao aty Madame Yoly a? Efa tena mandroso dokotera fa misaotra anareo mianadahy tamin'ny fikarakarana. Tena nampisainay mihitsy izay tenin'i Diary izay an! Naleoko nanamboatra fo e! Apetraka amin'ny Tompo ny zavatra rehetra. Tena marina izany Madame Yoly a! Sady mbola mila anao anie ny zanakao e! Ka izay indrindra mantsy, ny marina dokotera tsy mba maty aho. Na latsaka am-bovoka aza dia toy ny volamena e! Tsy avelan'ny hasiny tsy hihiratra. Tena marina izany e! Matokia ilay Jesoa fahamarinana e! Eny dokotera a! Ho hitanao tsara eo ry kala diary, miseho milay mihitsy a! Tsy hampafiry ny efa natao raha ze enao e! Sipa miseho milay tsy hampafiry ny. Ndao fa hifankahita isika e! Ary rehefa tsy ho ahy ihany ianao a, dia tsy ho an'ny hafa koa. Sa raha hiandry gadralava iny indray no antenaina? Mba anaran'ny manam-pahaizana fa ny toe-tsaina mirefarefa amin'ny tany. Olona tsy afaka ohatr'ireny ve rangahy no hataraiko? Manoatra noho ireny azon'ody ireny. Mahatsiravina. Diary. Salama ve? Salama re no ny fitahian'ny Tompo a! Ianao manao ahoana? Tsara ka! Ary Neny ao? Tena lasa matanja-saina be izy a! Ary efa tena mandroso koa ny fahasalamany. Andray! Tena fifaliana sy hery lehibe ho ahy mihitsy ny maheno an'izany. Misaotra akia tamin'ny fikarakarana a! Tsisy fisaorana lesy a! Fa i Andry ô? Ahoana akia? Androany no hamaliako anao amin'ilay resantsika farany iny. Zany e! Eh! Efa tonga dia fantatro fa tsy ho tia ahy zany Diary. Tsy manome tsiny azy aho iny. Ataony ahoana kosa moa no hitiavana olona voaendrikendrika namono ny zokiny? Ary fa maninona ianao no malok'endrika tampoka teo? Tsy maninona ka. Azoko ny ao an-tsainy. Eritreretiny fa handany fitiavany aho angamba. I Andry ô, za koa tia anao. Maninona? Avereno e! Tia anao aho za. Tena marina ve izany? Sa manofy aho? Tena marina izany Malala a! Andray izany hafaliako e! Tsy nampoiziko. Nefa sao dia tsy mety aminao za Diary a! Ataonao inona izay za gadra lava e? I Andry a! Ianao ange tsy meloka e! Sady efa kely ianao sisa dia ho afaka ato ho ahy. Tonga dia atao ny mariazintsika rehefa mivoaka ianao. Hanorina fiainam-baovao tsika. Misaotra akia! Faly aho marina e! Dia aza manahy fa ho karakaraiko tsara mama a! Misaotra akia! Ary aoka izay ity fisaorana lava ity e! Voky loatra eo aho dia marary kibo. Ary mazotoa mitsidika an! Fa ho aiza ianao? Ohatran-dry ihany koko. Mba hitsidika an'i Lery e! Hitsidika sa handatsy e? Tsy mila an'izany izy fa eo ianao dia miverina. Ohatray. Fa iza moa ianao no afaka handrara amin'izany e? Sa ianao no tompon'andraikitra ato? Vehivavy vendrana tsy. Avereno kely hoe ny vavanao teo. Hita fa vendrana e! Olona efa hita fa namono ny zokinao izao ve rangako? Mbola tiavina ihany? Sa manao ody mahery mihitsy le zalahy io? Fa iza moa no miteny aminao fa namono ny zokiko izy? Sa efa nananao porofo izany? Tsy adala ny fanjakana ramatoa kely hanagadra azy ah! Raha tsy namono olona izy maninona no gadrainy? Sady efa tratra teo mihitsy anie e! Tsisy namorona zany teo! Zao no lazaiko anao ry Luc a! Ny marina tsy maintsy ho abaribarin'Andriamanitra eo foana na ho ela na ho haingana. Dia maninona? Ary izay afafin'ny olona ihany no jinjaina. Veloma ianao! Lasany koa e! Dia za zay dia efa miteny aminao a! Tandremo ny fihetsika. N'inon'inona filazanao a, tiako i Andry. Ao zay! Shh! Lety e! Mba nisoran-dreniny inona koa ary le bandy iny e? Mahataotry ny antsa koa rangaha mety amin'iny a! Manelingelina ny hasambarako fotsiny. Ohatray, fa iza indray ary izany? Sady ary no miverina? Hay ity bandy ity indray e! Dia ahoana ary letia a? Ary lasa tongatonga amin'ny mangahazo maina mihitsy anie nareo izany e! Nahazoazo takolaka mihitsy a! Fa ny fahasoavan'Andriamanitra no nahatoa izao ahy a! Izany ô! Inona ny an'ilay? Raha fantatro fa ialahy no tato dia tsy mivoaka taty aho. Zao ry letia a! Apetraho diary raha mbola tia lahy ny hiaina am-pilaminana. Oadray! Fa angaha moa ialahy no mandidy ny fiainako? Ary letia iny a! Sady raha ze elah gadra lava io a, ataony diary inona koa. Amin'io ny zokiny ihany no vonoa Fiatrana fotsiny ry letia mody itiavany anlah, zay aleteo ao antsaina ao. Tsy ady amin'lah fa raha tapitra ny tenin'lah dia ndao fa lalana e! Eny tokoa. Hay moa aty andapanareo kay moa ny tenanay io? Hafatra kely fotsiny retsy e! Tadidio an! Fa fandalovana ny eto an-tany. Aza variana amin'ny fanaovan-dratsy fa sao dia hanenina e! Mbola hiatrika ny fitsaran'Andriamanitra isika. Tia anse foana Jesoa fa sao dia izao ny fotoana mety hibebahana e! Tsy mandaitra tily ty zany a! Migadra namana toriana teny fa zareo zao mila an'izany e! Mamindrà fo aminy Tompo fa tsy fantany izay ataony a! Manahoana izy ato? Io e! Tena efa mampisy fanantenana be mihitsy. Jereo anie e! Io izao efa manomboka mihetsika kely ny ratsan-tanany. Eny tokoa e! Misaotra Tompo a! Za efa tena tsy sasatra mivavaka mihitsy. Efa te hahalala ny marina ary Solofo a! Efa te hahita an'i Andry hiara-hiriaria amiko aho. Malahelo azy anie e! Hein, tia an! Elah kosa izany. Eny e, tena lasa tiako izy. Ko tsy lazaina amin'ilay dala izany? Efa nolazaiko ko. Vao avy any mihitsy anie za io e! Ohatry ny hitako ery ny hafan'ilay dala naheno an'izany marina. Tena faly izy aloha e! Elah angaha ahoana? Aza matahotra ndry fa tsy ho ela sisa dia hifarana izao tantara izao e! Ary tsy maintsy handray ny valin'asa ny mpanao ratsy an! Mpamaly vavaka anie io Andriamanitra io e! Iza moa nanam-po ny fahavelomany antsa raha ireny nahazo azy ireny e? Nefa ny Tompo no mihazona ny zavatra rehetra an! Tena marina lesy izany. Tompo ô, tia mandohalika eto am-pototry ny hazo fijaliana aho. Fantatro fa ny zavatra avelanao handalo eo amin'ny fiainako dia tsy misy kisendrasendra izany. Ianao efa manao planina tsara ho ahy e. Efa manomana lalana tsara ho ahy Ianao. Fantatro koa fa raha tsy mandalo mikitaotaona ohatr'izao ny fiainako dia dia tsy ho hitako mihitsy ny hamaminy. Satria amin'ireny sarotra lalovana ireny anie no ahatsapana ny tananao mahery e! Izay mihazona sy miasa ao anatin'ireny. Fahasambarako foana ry Tompo manana Anao aho. N'inon'inona zavatra sarotra izay mety mitranga eo amin'ny fiainako, satria azoko antoka fa tsy mahafoy na mahasaraka ahy mihitsy Ianao. Azoko antoka ihany koa ny fitondranao fa tena tsara e! Mihoatra lavitra noho izay noeritreretiko. Dia sitraniko hiantsa Jesoa, matoky Anao aho. Hiantsa, hiantsa, misaotra ny Tompo nahatsiaro ny zokiko. Efa miratra ny masony. Solofo a! Solofo! Malaky ianao! Fa misy inona hoa? Nahatsiaro i Antsa. Io fa hirany ny masony. Oay, eny tokoa. Fa aiza izany? Aty amin'ny klinikan'ny dokotera Solofo kia. Nisy namono nge ndry e! Ay, tadidiko. Fa iza kia namono an-dry tao? I Andry ve? Diary ve adala e! Aza mbola resahana an'izany izy fa mbola tsy mety aminy izany. Hay, azafady ary e! Ko za efa maika hahalala ny marina ko. Iza niteny Andry fa i Andry no namono ahy? Luc no namono ahy fa tsy i Andry izany. Maninona? efa nahiko. Tsy ekeko kosa izao ka! Olona tsy manan-tsiny indray no mizaka ny heloka nataony. Diary, ho aiza indry e? Endraso, Dokotera Narindra a! Mba jereo kely ange azafady io marary io e! Efa mahatsiaro izy ao. Diary, Diary hoa! Endraso aloha e! Miala ianao e! Zaza sakatsakanana mihitsy a! Hitan'i Diary, tsika ange kristianina e! Zay no nanaovan'Andriamanitra ny saina ambonin'ny fo. Mila misaina aloha fa tsy ho entin'ny fo be fotsiny a! Manjary manimba zavatra anie e! Ka inona ary izany hozy ianao ny atao e? Voalohany aloha misaotra an'Andriamanitra no tokony hataontsika fa velona i Antsa sady fantatra ny marina. Zay tokoa. Dia faharoa a! Makany amin'ny polisy tsika. Aza mbola miteny amin'i Loka mihitsy fa sao dia mandositra eo izy. Ok. Arahabaina i Andry a! Misaotra akia. Ao midira ary e! Zao a! Afenan'i Luc aloha izao fivoahan'se izao a! Mba hahamora ny fisamboran'ny mpitandro ny filaminana azy. Sady tsy hahamenatra an'i mihitsy ange ny hitsoaka raha fantany hoe efa fantatra ny marina e! Zany mihitsy! Aleo tsika tonga dia miala eto ka! Sady za zany efa tena te hahita mafy amin'i mama mihitsy. Efa fantany ve hoe androany aho no mivoaka? Tsy niteny mihitsy aho aloha fa mba atao surprise e! Eh! Sao dia hanaonao foana amin'izany eo a! Olona marary ange iny e! Calme Radoko a! Ataovy tsara ary! Nareo moa akaiky dokotera ko! Afaka mandroso ve ô? Ndry koa ki mampime e! Salama daholo ve loha e? Salama be akia! Raha vonona tsara ianao a, misy surprise ty. Ndry koa, za nga marary tsony e! Inona izany? Raso ary. Zanako! Neny malalako! Misaotra Tompo a! Oadray! Fa ahoana indray no mitomany e? Ranomasom-pifaliana io anaka. Hay ve ianao mivoaka e? Efa fantatra ny olo-meloka mama a! Iza ka? Luc ka! Efa nahatsiaro i Antsa dia izy no niteny hoe Luc no namono azy. Misaotra ny Tompo izany, tena faly aho. Nareo kosa tsy miteniteny mihitsy e! K'efa hoe surprise-ko. Misaotra letsy a! Voaraiko izay e! Afaka hono ndray andry, raha azoko tsara anie izany dia fantatra ny marina e! Matoa izy afaka tany. Sa fantatra hoe tsy meloka ve lery e? Mila mailo elah ra Luc a! Ohatran'ny ratsy ity. Io ary le fanahiko. Polisy! Aleo mitsoaka malaky eto. Hitsambikina eto am-paravarankely eto rangaha. Eto aho nitsoaka. Tsisy hanaiko raisim-potsiny izany io e. Babay letsy ah. Mazotoa mamantana hatrany foana e. Soa fa be elakela-trano ato ambadika ato dia tsy tazan'ny zareo aho ny tafatsoaka ka. Fa dia efa miomàna koa aloha lahy Raiandry a. Miomàna koa ry kiala Diary a. Atotoko aminareo daholo ny valifatiko. Tsy maintsy potiko nareo e. Tsy avelako ho sambatra izany nareo raha mbola Raluc koa ny Raluc e. Mifankahita isika. Sao dia tokony handeha hody amin'izay akia izy mianaka? Efa be izay vitan-dry taminay izay ko. Elah ve adala e! Tsy hitan'i Langa fa mbola mamay be ne izao e! Mila mitandrina be. Niantso ahy teo commissaire fa tafatsoaka anie hono Luc e! Marina hoe? Zany hoa! Mila mitandrina tsika. Iny tsy hipetrapetraka amin'izao fotsiny izany a! Ndao ki tena hitolona am-bavaka mba hirovan'ny Tompo antsika. Zany mihitsy. Izay hanomanana ny mariazintsika aloha izao heverina e! Aza matahotra ndry fa raha ny Tompo no miasa, tsy hisy mahazaka an'izany e! Zany mihitsy letsy a! Aiza ny aty ô? Ah, izy roa kely marina, mandroso nareo. Manahoana ny salamato? Za aza efa afaka mandehandeko. Tsara kosa izany a! I Andry a! Tena miala tsiny letsy a! Ny amin'inona moa io? Fa elah indray no nibaboka ny heloka tsy nataony lako. Hitako! Za koa aza mahatsiaro tompon'andraikitra be mihitsy hoe raha tsy nirahako tany izao izy a, tsisy an'izao. Efa vita iny e! Fomban-javatra daholo izany. Tany aloha ny mission nampanaovin'ny Tompo ahy koa anie e! Fa Luc tafatsoaka ity izao no tena raharaha be an! Efa manao ny fikarohana rehetra hono ny polisy e! Entina am-bavaka mba ho tratra izy fa tena ho ratsy an! Iny tsy hipetrapetraka amin'izao fotsiny izany! Haiko tsara iny! Jereo aza ireny zava-bitaniko! Vao niteny aho hoe hisaraka aminy tonga dia novonoiny. Mila mailo sy mitandrina tsara daholo. Tena hariva be tsika vao tafody akia. Le korana koa saika tsy tapitra. Hitako. I Andry a, tandremo fa misy hazo be misakan-dalana io a. Oay, eny marina. Inona no atao fa hafahafa anie izao e. Tena jiolahy ireo. Rehefa mivoaka daholo ry zareo. Andao haingana hiala ato Betsoky e. Fa mitetika anao ho aiza hono reto izy e? Luc! Avy vita tanako dia ndao hitsoaka e. Fa mitetiko ny ho aiza hono e? Avelao aho! Avelan'lah vadiko a! Vadiko ah, vadiko. Rehefa tsy ary le ty dia tsy omeko an'lah koa. Tsy an'ny hafa zany io. Aleo samy tsisy manana. Vonjeo za Jesoa. Mifona Luc a, avelao aho. Saro-tiavina loatra ka, zany ny aleha. Zany koa ary e. Kay le ty e, toa mamely tampoka, iny indray no tsy nampoiziko, maty aho. Zany koa fanampiny. Eny fa mipitika ny basiny. Alaivo i Andry a! Malaky ianao! Aza misy mihetsika a! Ho aiza lesany e? Tena nitsoaka daholo marina zalahy. Ary aleo za hiantso polisy amin'izay. Mety eo ange lahy e! Draso fa misy tady ato anaty tomobil ato dia afatotra io. Mifona reto a! Avelao za handeha e! Ny mpanao ratsy ry Luc tsy maintsy mandray ny valin'asany a! Nga heverinao fa moramora ny namonoana ny zokiko? Soa fa namindra fo ny Tompo dia velona izy. Nga ve liantsa? Hum, velona lety izy na dia saika nesorin'i lah aza ny ainy a, mba hamandrihana ahy. Saingy raha ny Tompo no momba ahy, tsy hisy hatohatra. Ka na dia latsaka am-bovoka aza ny marina tsy maintsy mamiratra foana e! Mifona letsy a! Eny e! Zay ne mamela anao e! Saingy izany akory tsy midika hoe avela ho vitavita fotsiny amin'izao ny ratsy vitanao a! Fa hanefen'ny Tompo anao koa ny fonja. Eny ary e! Tena henjana indray izany nahazo anareo tany izany. Hitako. Fa hay mahay miady be mihitsy io malalako io a! Ka le mahery ambonin'ny mahery anie no ato anatiko e! Dia efa nigadra izany Luc a? Ie. Ouf, misaotra ny Tompo. Zay izany tsika vao hiaina am-pilaminana. Zany mihitsy. Tsara loatra reto ny Tompo a. Avelany hiara-hiasa ny zavatra rehetra hahasoa izay tiany e. Efa milamina daholo ve rankizy ny zavatra rehetra? Eny Neny a! Efa mipetrapetraka tsara daholo e! Sady rehefa miaraka amin'ny Tompo ange dia milamina sy mirindra daholo izay atao rehetra e! Izany tokoa, fa nianatra ho anareo rankizy a! Na ao an-tokantrano aza, manaova foana ny marina, mandehana foana amin'ny fahamarinana e! Jesoa ilay fahamarinana no arahantsika a! Marina izany mama a! Aza misaraka amin'i Jesoa ilay fahamarinana mihitsy e! N'inon'inona zava-mitranga, izy irery no atao fehizoro iorenan'ny tokantranonareo. Voaray re izany Neny malala ô! Dia misaotra a! Misaotra betsaka anareo rehetra nanotrona anay roa e. Tena mankasitraka fa nahafoy fotoana nareo. Andriamanitra anie hamaly ny fitiavana izay nasehonareo ho voninahitry ny anarany. Hafatra kely avy aty aminay roa fotsiny dia izao. Ampanjakao eo amin'ny fiainanao Jesoa. Aza mafoy na misaraka amin'izany mihitsy n'inon'inona zavatra mitranga. Mety hoe mafy an! Tsy arakaraka ilay neritreretinao fa saingy tadidio foana hoe matoa ny zavatra iray avelan'ny Tompo mitranga dia tsy misy kisendrasendra izany fa manao lalana ho anao Izy e! Miaina ao anatin'ny endrikendrika ve ianao? Tadidio fa efa niaina lavitra noho iny Jesoa. Izany. Ndao e! Atolory azy ny aminao manontolo fa hainy ange ny mamadika izay heverina ho ratsy ho soa e! Hitan'Andriamanitra ary hainy atao ny zavatra rehetra. Indraindray toa latsaka am-bovoka izany ny marina tokony hatao, fa rehefa Jesoa no miasa dia mbola hiratra iny, ka hanehoany ny voninahiny e! Aza kivy na dia be aza ny mpanenjika. Aza kivy na dia be aza ny ady fa mba hainao moa ny antony nidinan'i Jesoa tety an-tany? Niaretany ny mafy na dia olo-marina aza Izy? Mba hitondra izay heverinao fa mafy amin'ny fiainanao. Hitan'i Jesoa io adinao io, fantany io, azony tsara io. Satria efa mafy noho io no niaretany noho ny fitiavany anao. Ka atolory Azy ary ny adinao, ento eo anatrehany, dia raiso ilay fitsaharana atolony. Aoka izy no hiady fa ianao hangina e! Ka na latsaka am-bovoka aza ny fahamarinanao, ho ataony toy ny volamena ka ho ahirany hamirapiratan'ny voninahiny. Marina latsaka am-bovoka dia miteny ny Antanirintsoa.